Androany isika dia hijery zavatra roa ilaina amin'ny Fanahy Masina. Ny maha kristiana ny kristiana dia mbola tsy titre, tsy mbola ny anaram-piangonana tompoko, fa ny Fanahy Masina. Aiza miala ary? Izay no jerentsika androany aorian'ny générique. Faly miarahaba antsika amin'ny anaran'i Jesosy tompoko a. Ry namako, mila miverina amin'ny fahatsoran'ny filazantsara isika. Mila miverina amin'ny fahatsoran-teny isika. Ary mila apetraka ny fon'ny fiangonana ny Fanahy Masina. Satria tena malemy loatra ny fiangonana. Satria nahoana hoy ianao? Betsaka ny kristianina resin'ny fahotana. Resin'ny fialonana, resin'ny filibana. Betsaka ny kristiana resin'ny masturbation, tsy maontina. Betsaka ny kristiana resin'ny lainga. Maro isika kristiana no resy. Satria nahoana? Satria misy zavatra tsy fantatritsika. Ireo apostoly dia kanosa. Fa rehefa nidina tamin'izy ireo ny Fanahy Masina dia lasa mpandresy, lasa sahy zareo. Ry namako, Mila miverina amin'ny Fanahy Masina isika. Mila miverina amin'Andriamanitra isika. Ary mila mamela ny Fanahy Masina ho ivon'ny fiainantsika. Ho eo ampovoan'ny fiainanao ary eo amin'izay ataonao. Misy zavatra anankiroa ireto mila ilainao amin'ny Fanahy Masina. Voalohany, ny hamenoany anao sy ny hitarihany anao. Ary faharoa, ny hanosorany anao. Rehefa manosotra anao ny Fanahy Masina tsy hoe mianjera ianao fa lasa feno capacité ary tsy voagejan'ny fahotana intsony. Fa lasa ianao no mi domine ny fahotana. Ianao no manjaka amin'ny devoly. Izany no porofon'ny hosotra izany. Aoka hirotsaka aminao izany hosotra izany ary handrehatra anao amin'ny anaran'i Jesosy. Raha nahafinaritra anao ny vidéo dia aza misalasala mi liker sy mi commenter sy mi partager an. Raha mbola tsy abonné ny pejy ianao dia manasa anao hi s'abonne amin'ny pejy an. Dia manome fotoana antsika amin'ny heriny androany an. Veloma tompoko.